Lafimbovao fatateraka kosa indray na nony tsy fankasitrahany fanapahan-kevitry ny orinasa afak'haba Floréal etsy Ankorondrano ireo mpiasa tao aminy tao aorianan'ny fampiatoana azy ireo tamin'ny asany voalaza moa fa noho ny fampiatoana teknika no anton'izany. Ny roa sy tamin'ny fiatoana ara-teknika ny orinasa afak'haba Floréal Ankorondrano ka mpiasa miisa 8700 tao aminy no natony tamin'ny asa mandritry ny 5 volana. Samy voakasika tsy fampiatoana ara-teknika ity avokoa ny ampahany amin'ireo mpiasa avy amin'ireo departementa samihafa misahana ny fanamboarana akanjo eo anivon'ny ity orinasa ity. Tsy nisy fampalazana miloha raha nambaran'ny mpiasa satria omaly vao navoaka ny lisitry ny mpiasa voakasika izany. Manay dia fandefasan'ny somanzy teknika avaly sy telonjato menadamianaka izahay no alefany. Maly ariva ny lista mivoaka fa andro amin'ny maraina ny tsy miasa tsony izahay androany. Miaina izany hono ny client nandefa asa. Izay no motifany zareo. Niantrana teo anoloan'ny orinasa androany avokoa ireo mpiasa misy 8700 niantra ny famoahana karama feno sy ny tambin-karama solon-tsakafo isaky ny tapa-bolana. Mikasa iverina anao fanamarina amin'ny tompony andraikitra nefa ireo mpiasa rapitso satria tsy feno ny tambin-karama solon-tsakafon'izy ireo. Raha nanontaniana mahakasika ity raharaha ity ny teo anivon'ny orinasa dia nanambara ny tompony andraikitra iray teo anivon'ity orinasa afak'haba ity fa tsy afaka ny fampitafa ny mpanao gazety.